Tompokolahy sy tompokovavy, alarobia faha 17 ny volana aprily 2019, faly miaraka aminao hatrany amin'ity fanolorana ny mety ho toetry ny andro ity. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana misy an'ireto tangoron-drahona ireto ato amin'ny atsimo atsinanana sy atsimon'ny nosy ireto, somary mandalo vetivety ihany izy ireo. Fa amin'izao fotoana izao dia somary manakorontana kely ny rivotra izany amin'ny ankapobeny aty amintsika izy io ary mahatonga antsika somary mafampana fa raha hivadika ho amin'ny rahampitso tsika dia ho soloin'ny tsiko avy atsimo atsinanana izany. Ny rahampitso izany aloha dia hisy ny orana ary mbola arahan-kotroka aty amin'ny Nosy Be, Ambilobe, Ambanja iny, morontsirak'i Sofia, morontsirak'i Boeny iny. Misy ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritry ny Melaka aty, somary mandraondraona ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aty, manorana ny andro aty amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo ary Atsinanana iny. Ny faritra sisa moa dia azo lazaina fa maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny tolakandro dia orana arahan-kotroka aty amin'ny Ambilobe, Ambanja iny, ny morontsirak'i Sofia ihany, dia ny morontsirak'i Boeny. Mahazo aty amin'ny Bongolava, Itasy, ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra, ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania iny. Misy koa ny orana tandrifindraona aty amin'ny faritra ny Atsimo Atsinanana aty sy faritra Anosy ary ny ilany atsinanan'ny Ihorombe iny. Mbola mandraondraona ihany ny andro ny aty amin'ny faritra ny Alaotra Mangoro sy Analamanga iny sy ny aty amin'ny faritra ny Atsinanana. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripanantsika somary midina kely izay ho amin'ny rahampitso. Hitantsika ny aty amin'ny afovoan-tany 15, 17, ny faritry ny morontsiraka 22 hatramin'ny 26 degré celsius. Raha ny mafana indray dia mbola tazomina ety amin'ny faritra ny Antsohihy iny Maevatanàna iny, 36 degre celsius, ny isika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany 24 hatramin'ny 26 degre celsius. Raha mahakasika ny toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia maimaina ny andro amin'ny ankapobeny, ny any Paris, Milan, Johannesburg, Bangkok ary ny any Nairobi ihany. Raha ireo nosy manodidina antsika dia misy ny orana ny any Seychelles any, sy ny any Comores any izay iarahan-kotroka izy io. Maina kosa ny andro ny any Maurice ny any La Réunion any. Dia hatreto indray tompokolahy sy tompokovavy ny fotoana niarahako taminao. Mandra-pihaona. Veloma tompoko. Veloma. Ao.